Ya! Miala tsiny raha ohatra tsy dia nanao video direct tato ho ato, tato amin'ny Facebook. Ny antony moa zany, mafy ny menace sy ny attaque personnelle izay nataon'i Bomba, Général Bomba zany. Nisandoko avy ao amin'ny toby Ratsimanjava moa zany zareo ary nifanesinesy ny élément-n'ny Général Bomba avy tao amin'ny toby Ratsimanjava tao, hono. Fa za mino fa tsy possible zany ary tsy avy ao mihitsy reny antsoantso niainga reny fa misandoka fotsiny zany zareo sy mampitahotra e! Ary tena nanao menace mafy Jeneraly Bomba ary tena mafy ny attaque nataon'zareo mahakasika an'ireny video video ze ataoko miteniteny sy manaratsiratsy an'i Andry Rajoely sy Mamy Ravatomanga. Zany hoe tena nanao attaque ary tena nanao menace mafy zareo a! Nilaza mihitsy ary fa tena hanao hazalambo ahy mihitsy ary hikaroka ahy amin'ny helicoptère sy ny predator sy ny GPS hono, ho karohana mafy zao, tadiavina miaraka amin'ny helicoptère andehanana any Bekily Androy, hiaraka amin'ny ry chef Rock hono. Tena mafy ny menace e! Ary tena natao zao karazana menace retraretra zao a, mba tsy hahafahako manao vidéo hanaratsiratsy an'i Rajoelina sy Mamy Ravatomanga. Izy io moa zalah a, nareo faly haka fy fotsiny rehefa misy ny video otran'izao, aiza ndray ny episode manaraka, aiza ndray ny saison manaraka, nareo fa faly fotsiny te hahita saison sy episode fa zahay manao azy ato anie tena mafana tanteraka lalagnoronay ato, tena sempotra zahay hitanareo io, ary zay no nahatonga anay tsy de nanao video tato ho ato a, satria mafy ny attaque ny jeneraly bomba mahakasika an'izay hoe raha mbola hitanay manao video anao a. Dia tsy maintsy tena ho karohana fatratra atao hazahao. Hainareo hazahao zany, zany hoe tena atao paihao, zany hoe ho karohana mihoatra ny hazalambo zany. Zany ny menace nahazo anay an, fa ankehitriny moa nifamadika ny pejy an, lasa i bomba indray zao no natao hazalambo an, fa tsy izaho izay neritreretiny ho karohiny mafy an, raha mbola manaratsiratsy an'i Ravatomanga sy Andry Rajoelina. Za moa zany tsy nanaiky lembenana e, na dia nisy zany fandrahonana zany, na dia nisy zany attaque personnelle sy menace maro samihafa izany dia hitantsika fa namoaka an'ireny clip ireny foana aho ary nasehoko tamin'iny clip iny fa tena mavandy Rajojo, tena mavandy izy ary mpandainga no sady rain'ny lainga. Ino moa ilazako fa mpandainga izy? Mpandainga izy satria nihatra tamiko izany lainga zany, nandainga tamiko ange izy e! Ary izy namitaka ahy, nampanantena poakaty ahy fa hanome place, hanome seza, ary nagniraka ahy hanao regny video maro samihafa regny. Ary averiko eto fa tsy sitrapoko azy nanao an'iregny video maro samihafa regny, ary zay nahatonga ahy nifona tamin'i Fanirisoa, nifona tamin'i Colonel Patrick, nifona tamin'i Gascar Rafenosoa sy Siteny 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 miaraka amin'ny I Marc Ravalomanana sy Hery Rajaomampianina ary nifona tamin'ireo namana rehetra rehetra izay nanaovako vidéo za, nifona zaho satria tsy sitrapoko azy ireny fa noho ny lainga izay namitahana ahy, fampanantenana poakaty izay natao amiko nahatonga ny risque nanao an'ireny vidéo ireny. Ankehitriny aho dia mahatsapa perte satria niala maina mpamosi-tsamboa, tsy nisy zavatra azo, nanao vidéo bôjo aho Dia nampanantena an'ireny hoe hahazo place nefa dia tsy nisy izany an. Dia tena niala maina aho e. Tena nifiran-jalahy, nilaozan-jalahy tsotr'izao fotsiny, navelan-jalahy ho tsaparany teto an. Dia lasa zalahy nandositra nefa dia nataon-jalahy mpikaramanady, nataon-jalahy alika kely, nirakirahan-jalahy, nampanaovana an-jalahy vidéo nefa dia lasa ry zalahy dia niala maina zaho. Ka izany nahatonga zaho tena victime ary mandrak'ankehitriny dia hamaly faty. Ny ahy hoa tsy hoe resaka hoe ity fitondrana vaovao ity no mahatonga ahy manao video hoe ah manambitamby an'io fitondrana vaovao io anie tatandrana mba te hahazo place, tsy izay fa ny ahy de valifaty koa ny ahy, valifaty satria nopotehin-jalahy zaho a de potehiko koa zareo ary tsy avelako zareo raha tsy fongotra Rajojo sy ny forongony, ary eto aho de misaotra betsaka an'i Fanirisoa Ernaivo ary miarahaba azy aho, miangavy aho ranabavy Fanirisoa Mba fongoro reto olo tsy valaharana reto izay tena namotika ny fiainako reto. Ary isaorako ny avy ao amin'ny gendarmerie fa raha voatendry io seg vaovao io, secrétaire d'Etat miadidy ny gendarmerie vaovao io, tonga dia tonga dia nanao ny asany izy, tonga dia nagnenjika ny bomba. Mankasitraky rangah fa tena ajary tantara ty ary hahafinaritra ty tantara ty ary mino aho fa ho rava tanteraka zareo mianakavy ary zaho mihintsy no hitaritafika anareo hamotika anzareo. Raha ohatra ka nirava ny RMDM le teo aloha le rodobe ho an'ny fanoherana dia tsy manino fa mbola hipetraka ho RMDM ihany aho ho mpanohatra. Zaho koa no lehibe mpanohitra an'ity fitondrana ity teo aloha teo iny e, fa tsy manohitra an'i Mickaël aho fa fianakaviako ty Mickaël ary longoko a, avy ao Sevohipoty ao a, ary reniko a manambaly Sevohitsa ao araka teneniko teo, zaho koa avy Erako ao a, samy zanak'Ambovombe zahay ka tsy possible zaho hagnenjika i Colonel Mickaël fa namako i ary fianakaviako ary havako, mpanohana an'i Mickaël automatique aho zany, ka magnenjika tanteraka an'i Rajojo aho, magnenjika an'i Rajoely, Rainilainga aho sy Ravatomanga. Ka mitohy indray zany ny video manomboka eto ary tsy hiala ato am Facebook indray tsika satria efa rava ty General Bomba mpanao menace fa de mitohy indray zany ny video direct manomboka ato ato. Miomàna anao Ravatomanga, miomàna Rajoel fa tsy ambelako nareo raha tsy rava nareo mianakavy ho potehiko tahaka namotehanareo ny fiainako ny hamotehako anareo. Izaho mihitsy no mpitarika an'ity fanoherana anareo voalohany satria nopotehinareo aho de hamotika anareo. Ka defa miomàna fa tsy maintsy potika anao.